Ao anatin'ny fanatanterahana ny velon-drano fahadimin'ny filoham-pirenena amin'ny fahasalamana manantona ny vahoaka, nahazo fitaovam-pitsaboana ny CSB miisa dimy amin'ny ilany avaratry ny distrikan'ny Moramanga. Volaravoavy sy Tsirakotorsan. Toeram-pitsaboana fototra na CSB miisa dimy amin'ny ilany avaratry ny distrikan'ny Moramanga no nahazo fampitaovana ara-pahasalamana dia ny CSB commune Bembary, Andaingo, Ambosary miampy ny CSB Fokotany Ampangabe, Ambosary Kely. Fampitaovana avy amin'ny fitotram-panjakana izy ireo amin'ny alalan'ny tetikasa fafy, fahasalamana, fanjarian-tsakafo fifotony, izay tetikasa tanterahan'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miombina antoka aminy. Anisan'ny olana goavana ho an'ireo tompo-pahasalamana ireo teo aloha ny fahanterana sy ny tsy fisian'ny fitaovana ka mahatonga ny mponina tsy marisika manatona tompo-pahasalamana. Tena hita fa ratsy dia ratsy ny fotodrafitrasa teto amin'ny kominina Andaingo. Fa zao izay nahazo trano vaovao. Ary miaraka tamin'ny fahavitana izay trano izay koa dia tonga ny fitaovana manara-penitra izay ho ampiasaina ao anatin'izany. Ary dia faly dia faly izay satria tombontsoa ho an'ny vahoaka izao. Ary na ny olona ary manomboka izao dia efa mety mazoto mamonjy hôpitaly fa tsy miantso dokotera any an-tokantrano ihany. Fahaseranana ho an'ny vahoaka ho any amin'ny hôpitaly lavitra satria efa ampy dia ampy ny fitaovana izay atao eto, izay tonga eto, entina hitsaboana ireo vahoaka ireo. Efa tonga lehibe ho an'ny vahoakanay izay hoe tsy hazakazaka ho ato tsy aroa fa tsy fahasana tria hoe lafi na fangezabe ny tsy fahasalamana vao makany amin'ny hôpitaly Moramanga dia efa fisaorana lehibe moa ny fazahoanay anazy ireo. Izay zava-dehibe dia zava-dehibe eto aminay a ny fazahoana zay fitaovana complet ara-dalàna. Tonga nanolotra ny fitaovana tamin'ireo tompo-pahasalamana ireo ny lehiben'ny faripiadidiam-pahasalamana Moramanga, Dr. Zanajatovo Ery, sy ny solombavam-bahoaka sady filohan'ny voamerany fahasalamana eny anivon'ny antemeram-pirenena, Dr. Jobelina Louverzo. Anatin'ny distrika Moramanga fotsiny resahana dia misy tompo-pahasalamana eo amin'ny 250 eo no misitraka fitaovana tsara manara-penitra ho ampiasain'ny mpitsabo sy ny marary. Dia eto zao izay eto amin'ity CSB na Andaingo ity a dia irahantsika mahita izany ireo fitaovana ireo. Ny zavatra nisy teo aloha dia efa tena ratsy ny fitaovana. Tsy vitany hoe tsy ampy fa azo lazaina hoe na mitsofoka tao anatin'ireny tompo-pahasalamana ireny ary a dia mahasadaikatra ny vahoaka no ny faratsian'izay fitaovana izay. Sanatrian'izany hoe arakaraka ny tsofoanao indray ny vao mahay mitombo ny aretina. Amin'izao fotoana izao izany a dia efa tsy izay intsony fa tanteraka ny velon-drano izay ataon'ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny filoham-pirenena Jaina ihany rindra Rajoelina dia ny hoe fahasalamana manantona vahoaka ary tsy anavahana sokatsy taona velon-rano fahadimy moa izany izay. Ka isaorany be dia be satria dia misitraka an'izany izay atao anatin'ny distrika Moramanga. Ny sabotsy fa 7 volana may lasa teo nanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny fampitaovana ho an'ny CSB kominin'ny Bembary, Andaingo, Ambosary miampy ny CSB Fokotany Ampangabe, Ambosary Kely.